Andao ary. Nomenay ny laharana voalohany, Ny Avo! Laharana faharoa. Samoela! Dia dia manaraka azy akaiky ao a, manana ny laharana fahatelo izany dia i Mariana. Ny eo amin'ny laharana manaraka dia i Nathan. Manaraka an'i Nathan an, dia i Princia! Manaraka azy akaiky ao ihany koa dia Prisca. Ao aoriana kelin'i Prisca dia i Nasandratra. Tsy latsa-danja ihany koa i Malala! Aiza moa zany? Hatreto, ay resy, mikisaky kely azafady e, zay. Fito mianadahy ianareo an, efatra sisa ny toerana mbola malalaka. Dia ao aorianan'i Malala tsy lavitra azy eo no ahitantsika an'i Eliza. Ao aoriana kelin'i Eliza dia i iza izy teo? Iza moa izy teo? I Ando! Aorianan'i Ando dia i. Ranto! Ya. Ary ny farany izany izay manatrika ny ampahefa-dalana amin'ny heriny dia ahitantsika ny. Brenda! Tehaka mafy ho an'i Setia, Melodia ary Armel! Ia, dia izy telovavy moa izany mbola arahantsika tehaka mafy be ihany an, mandritry ny fanomezana ny fanomezana ny loka ho azy ireo an. Tolotra manokana ho azy telo an, iny hoentin'i Melo iny an. Andao ny fifaninanana ho amin'ity androany ity fa araka ny fampirisihan'ny mpitsara moa izany mazava ho azy dia ny hanohizana hatrany ny mozika noho ny talenta lehibe izay efa ananan'ireo mpifaninana ireo. Dia izay ary ny ho amin'ity androany ity fa dia manome fotoana antsika amin'ny alatsinainy ao anatin'ny quotidienne ary amin'ny heriny anio ao anatin'ny prime fahadimy. Veloma tompoko.